Samako nanao video amin'ny andro alina androany. Tsy haiko na mivoaka ity sary ity rahampitso na tsia. Hanao video amin'ny andro alina aho fa tena manitikitika ahy loatra ny resaka mikasika an'ilay hoe Babakotolandy. Ilay hoe manavendrana gasy Tena inona moa zany attaque amin'ny fomba rehetrretra zany mahazo ahy satria hoe manavendratra gasy aho de miteny an'izany babakotolandy zany de be dia be ny olona moa zany fa raha ohatra hoe raisiko amin'ny olona manana pejy Ohatran'ny hoe tiktok gasy a, dia namoaka ny ny sarin'ny zana vady aman-janako tao a, satria tsy zakany aho miteny hoe babakotolandy. Dia nefa ilay tiktok gasy inona ny zavatra ataony? Raha ohatra izy ka tsy tiany ny antsoina hoe babakotolandy i Madagasikara, inona ny zavatra ataony? Ny pejy ataony a, tsisy famoahana hevitra mihitsy ao na ny iray, tsisy ninininona ao, afa-tsy fanalana baraka olona. Tsisy zavatra misy ao amin'ny tiktok gasy ao raha tsy fanalana baraka olona, mamoaka fiainan'olona, mandainga ny fiainan'olona. Namorona izy zao i Koto hoe hoe nandeha nankotan-dafy de izao zao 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 zao. De ny vady aman-janako tsy manin tsy maninona any any amin'ny misy azy any miasa sy manao ninoninona de zay no publier-nao a. Izay no ilana baraka ao dia zala amoronana lainga hoe zao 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 zao. Zany le toetsaina. Zany le toetsain'le tiktok gasy a. Dia za ve no manambany gasy na za ve milaza babakotolandy dia tsy marina ny zavatra teneniko. Tezitra izy amin'ny zavatra teneniko nefa zany no ny zavatra ataony. Ary le pejy, pejy tsisy fampianarana ao an, tsisy fahalalana ao an, Tsisy fanehoan-kevitra tsisy niniana fa fanalana baraka olona. De en plus n'izany tian'ny olona be koa le pejy, tian'ny gasy. Ka raha tian'ny gasy inona moa zany pejy fanalanam-baraka olona fotsiny ranoray a, sy fandaingana amin'ny fiainan'olona tsy mi-existe, zany no tian'ny gasy de tsy babakotolandy ve? Zay ray. De raisiko Oladada. Oladada koa izy mamoaka foana izy ao mikasika an'i Koto ah ty manambany ny inona moa zany Babakoto landy makatsy makaroa. Nefa inona ny zavatra ataon'i Oladada? Ny zavatra ataon'i Oladada dia tezitra mafy satria nikianiko ny hirany. Ny antony nanakianako ny hirany dia misy hira slow zay plagiat le izy. Plagiat-na hira vazaha. Zay ray. Tsy babakotolandy lery a, tsy tsy anona. Dia faharoa manaraka an'izany a, nikianiko lery satria ny afindrafindrao nataon-dralahy a, nataony militaire. Zany teny hoe raha fomba fijeriko manokana, ny afindrafindrao zany zavatra gracieux, zavatra fomba gasy amin'ny inona moa zany esprit maha gasigasy anazy, maha kanto gasy. Dia maninona no asiana rap ao anatin'ilay izy? Sady dobodobohan'ny lamo retraretra. Zay le fomba faneho faneho ny zavatra hevitra navoakako. De zay a tsy tantiny zay a de mamoaka foana izy ao a mitarika haine ho an'olona. Avoaka foana i Koto a de tonga daholo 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 koa ny mpankafy ny Ola Dada de manopa an'i Koto io la olo gaigy io, ola tsisy tsisy jery io, tsisy fanahy io, retour danse io, zao. Zay zany zavatra ataony Ola Dada amzao fotoana zao a, manao inona moa zany lapidation, lapidation zany ohatran'le olona avoaka eny an-tsena de samy mikapoka samy mitoraka, zay ny ataony ao, de zay ve le tsy babakotolandy, zay ve tsy toe-tsaina babakotolandy, voalohany tsy tsy mazaka ny fanakianana resaka hira, hira no resahana, faharoa manaraka an'izany zany ny toetra, de sarotiny lazaina hoe babakotolandy. Pejy anakiroa fotsiny ireo a, fa ny ahy zany a, ny raha tian'ny tian'ny gasy sasany fantatra hoe hoe inona moa mahatonga an'i Koto hanao an'izany, ny antony mahatonga an'i Koto hanao an'izany a, de tena malahelo aho zany a, amin'ny zava-misy à Madagasikara. Malahelo aho hoe maninona de mahantra faran'ny mahantra indrindra eran'izao tontolo izao, nefa tsy pays en guerre, pays manana ny retraretra retraretra izay ilaina. na harena an-kibon'ny tany zany, volamena zany, cobalt zany, safira zany, ny zavatra ambolena ao Madagascar de gagan'ny olona eran-tany amin'ny inona moa zany qualité-ny, na ny poivre zany, poivre vert de Madagascar hoaniny ao amin'ny restaurant, restaurant aty, ny inona moa zany, ny cacao, cacao de Madagascar no ampiasain'ny Suisse anaovana chocolat. Mampalaza an'i Suisse eran'izao tontolo izao. An, ao ny letchi, ao ny vanille, ao ny inona koa girofle. Izany rehetra izany, fananan'i Madagasikara daholo izany. Ny jono, an, inona zavatra harena ao Madagasikara ao an, hatramin'ny pétrole, huile lourde. De tsika mahantra farany amzao tontolo izao. Zay ve ry zareo de tsy mampalahelo? Zay ve ry zareo de tsy hisy moa i tsy vendrana ve ny gasy? Tsy haiko fa misy afaka hamaly an'i Liza, za mantsy ny olana amin'ny gasy de tsy mety hanao débat en direct fa tiako raha mba hiady hevitra en direct hoe tsy vendrana ve ny gasy? Tsy vendrana ve ny gasy? Amin'ny zavatra mandalo rehetra izany. Ny inona moa zany vao omaly aho nahita nahita fankalazana ny inona moa zany coopération ny sinoa sy ny gasy coopération a fiaraha-miasa fiaraha-miasa ny sinoa sy ny gasy dia mitefatefaka ny gasy dia inona moa zany anaovana cérémonie inona ny zavatra tenenin'ilay ambassadeur ny sinoa le le vehivavy iny zavatra teneniny dia ah tena tsara mihitsy ny fandraisana fa zay zao no nahavita ny RN zao ah nampiana Madagascar hanao RN zao lalana anakiroa no resahana dia avy eo ah misy an'izany centrale hydraulique zany vao amboarina mihitsy le izy anatin'ny 50 taona 50 taona zany no teneniny dia inona ny ataon'ireo sinoa ireo Madagascar ozy nareo raha ohatra ka tsy draba ny gasy raha ohatra hoe tsy bado ny gasy inona ataon'ny sinoa fitrandrahana zavatra be dia be nataon'ny sinoa eo Dia anamboarana lalana kely etsy zany ny gasy dia tsy draba ve ny gasy amin'izany? Tsy draba. Dia ohatr'izany Dynatec. Dynatec multinationale ao Madagascar ao manana Etat dans un Etat manao izay tiany ataony an, mitrandraka na cobalt n'inon'inona rehetrarehetra any raofiny daholo satria nomen'i Ravalomanana fa inona moa zany fahazahoan-dalana. Dia inona hono ny alan'i Madagascar amin'izy? Un pour cent. Dia tsy draba ny gasy. Ohatr'izany ny ny port ny Toamasina. Port ny Toamasina ny olona avy any ivelany mitantana ny port ny Toamasina. Raha fiara vidinao aty, aty mahazo fiara mbola mandeha na 200 euros na 400 euros mahazo fiara mbola impeccable mandeha ara-dalàna. Dia izany zavatra tokony mba Inona moa zany ho ampiasain'ny havana any, ny madinika any, ny mijaly amin'ny mandeha tongotra, mandeha bus tout pourri. Dia inona zavatra atao raha fiara 200 inona moa zany 200 euros alefanao any, 4000 euros mamoaka an'iny any. Satria inona? Omena olona ny mitantana ny inona moa zany ny fananam-pirenena, mitantana ny ressources douanières anao. Dia zany ve dia tsy draba? Eritreretinareo fa raha avy eto Suisse makany Etats Unis, makany Canada, lavitra noho ny avy eto Suisse makany Madagascar, fa raha avy eto Suisse makany Etats Unis 300 euros na 400 euros ny billet d'avion. Any Madagascar farany teo vao herinandro teo 3000 euros makany Madagascar. 3000 euros. Inona ny dikan'izany? Tsy ho tantarako eto daholo ny zavatra tsy manjarinjary rehetra. Ny dikan'izany dia ze tian'ny olona anaovana azy a le gasy. Angalaran'ny olona, ambakain'ny olona, poretin'ny olona, dia eo ihany ny gasy. Ny gasy a dia mirevy ary olona sambatra be mihitsy tena mirevy a, mirevy tsy zatra, revy tsy atao. Madagascar ary faly ary olona sambatra. Zay ny ilazako hoe Babakotolandy. Ary raha ohatra ity Babakotolandy ity nisy resaka nataonao tamin'ny télé teo hoe hoe ny zaza latsaky ny folo taona tsy haiko hoe 90 moa sa 98% ny zaza latsaky ny folo taona tsy mahay manoratra sy mamaky teny. Dia tsy Babakoto. Tsy Babakoto. Mampahelo anie zany e. Mampalahelo zany ny taux d'analphabetisation Madagascar avo avo be. Nefa fiangonana miroborobo feno fiangonana eran'ny tanàna. Le fianarana ankizy tsy zarizary. Tsisy zavatra hay me tsy mahay mibado mibado ny ino moa ny gasy. Mibado mibado ny gasy. Raha tsy hiteny aho hoe hoe iza no no artiste malaza, iza no filoha, Niveau rehetra zany midina dol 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 zany. Zay ny mamparary fo. Fa raha za manokana inona moa no tokony asako loha na babakoto na tsy babakoto any fa le fitiavako, le malahelo aho le tanindrazana. Raha za aty ataoko ny fiainako, be dia be ny gasy aty a, tsisy miraharaha an'io Madagascar intsony. Fantatr'zareo fa tsy avotra dia ny fiainany ny ataony. Ein, fiainany ny ataony. Fa maninona aho no torahana vato eto isan'andro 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 satria tiako mba ho taitra le gasy. Tiako mba ho taitra le gasy satria. Na amin'izao 2022 zao ve ny firenena rehetra lasa daholo, lasa daholo, ny gasy na na sakafo hohanina ara tsisy, électricité ara tsy sahy mampandeha azy, tsisy raha manjary nefa ny olona jereo any amin'ny fironan'ny tany nazahoan'ny manam-pahaizana. Naza sary. Zany hoe io sary io zany niforonany ny galaxie, ino moa zany ny ny univers, niforonan'ny zao tontolo zao zany io sary io an, ino moa zany zavatra mipoaka tany amin'ny 13 milliards d'années no azon'le le ino moa zany sonde spatiale James Webb. Aiza ny vazaha? Aiza ny vazaha? Eritreretinareo amin'izany zavatra sambon-danitra nalefa firy taona, tsy efa 20 taona mahery e? Satria mandeha millions kilomètres dia nahazo sary niforonany izao tontolo izao. Ary ny zavatra hitranga amin'io zavatra io dia le quelques tsy haiko firy ny centième de seconde, centième million de seconde tamin'ny niforonan'ny izao tontolo izao, tsy ny tany akory fa fiforonan'ny masoandro, dia mety ho fantatra hoe inona ny zavatra nitranga tamin'ny niforonan'izao tontolo izao, satria manomboka hita izy io. Efa manomboka ho fantatry ny vazaha amin'izao fotoana izao hoe hoe misy olona any any amin'ny planety hafa any, misy forme de vie any, hein, satria io io inona moa zany an'i James Webb io an, lasa efa nihodina un virgule cinq million miala ny tany mba tsy azon'ny rayonnement de soleil, dia afaka mahita raha misy planety any azo petrahana. Zany ny fahaizan'ny olona. Itsika dia na jirama ara tsy mandeha. Dia zany ve ry reto dia dia mbola hilaza ihany nareo hoe tsy tsy draba ny gasy? Mbola hilaza ihany nareo hoe tsy tsy babakotolandy? Aiza ny olona aiza ny olona? Ka zay le izy tena mampalahelo be le izy a! Fa ny tena mbola mampalahelo en plus dia le lazaina fa bado indray a! Mbola tezitra. Lazaina fa vendrana indray aho mbola tezitra nefa vendrana. Iza afaka hiteny hoe tsy vendrana ny gasy? Iza afaka hiteny an'izany? Matoa aho miteny an'izany dia fitiavako. Fa raha ohatra ka tsy fitiavako an'ilay Madagasikara dia tsy sarahiko izay any. Ny fiainako azoko atao aty. Ny zanako lehibe inona moa izany anankiray efa mivoaka miasa, miasa aty, vao manao mahavita ny fiainana izy. Hanambady aty izy. Ahoana moa ny andehanan'ny zanako any Nosy Benala nanao ny fiainana azy Nosy Benala? Lalana mankany Nosy Be Ala zao herinandro anao tsy tafiditra any amin'ny tômôbila. Moto ny andehananao any mbola bataina, mbola lantsaina ianao vao tonga any. Ady be ady be tsy tonga any Mada- tsy tonga any Nosy Benala ny tanindrazana. Dia inona moa ny ataonay sy ny zanako any any an-tanindrazana? Azony atao azonao azonay atao ny manorina fiainanay aty satria tsisy antenaina intsony any, tsy antenaina intsony. Lalana mankany Nosy Benala zany ry zareo. Za hoe andeha hanao vakansy à Madagascar, haninona Madagascar zany finalement? Tsy tonga any an-tanindrazana. Lalana zany raha tôbila ho entinao any, tôbila na quatre quatre na ataontsika reny le le inona moa zany tout terrain le anona be mafy matanjaka be reny an, maty ny tôbila ao raha ho entina any. Zay le fandeha le izy. Ka azoko atao ny zanako ny anakiray efa miasa aty, de avy eo le faharoa koa efa vita ny fianarana koa de hiasa aty, de efa vitainay aty ny fiainanay. Fa tsy miasa loha amzay babakotolandy fa matoa aho miteny babakotolandy vendrana ny gasy vendrana mba tiako mba ho tonga saina tiako mba mba samy mba ho taitra ohatr'ahy ohatr'ahy satria za taitra hoe hoe fa inona loatra nahazo antsika ity ah firenena tsisy guerre tsisy n'inon'inona de am'zao de zao vao namena ny japonais indray a n'inona moa zany ny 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 manjono hoe iny permis iny de reveo Ah zay zany eto zany de raofin'ny japonais fotsiny io trondro rehetra eto io ary inona zara ataon'ny japonais ny baleine ndray zao no asiany de be de be hono a ny henoko any a baleine maty miantsona satria vao tifirin-dralahy de tsy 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 voasambotra ny a de miantsona aty amin'ny sisiny aty be de be ny baleine maty zavatra mampahelo nge zany e satria vendrana satria vendrana tsika Ah maninona raha ah, maninona tsika raha mamanjono maninona zao Seychelles io akaiky io firenena kely io zay firenena kely manengana io Seychelles manao production na sardine ny gasy ndray mandeha manao ouvrier any Seychelles mampiditra trondro anaty sardine fa maninona ny gasy raha mba manjono raha mba manao an'izany zany hoe inona ny tsy ahavitany gasy an'izany satria draba satria vendrana Firy ny gasy any ataony siseselo amanenganiny, ambanimbaniany olona, any Maurice koa miasa amina zone France miasa amin'ina daholo le gasy any, i Maurice kely tsisy dikany io, de tsika zany de eo foana tsisy ilana antsika mihitsy, de raha vao tenenina. Raha taitairina de enao no vonoina, raha za zao maka Madagascar tena vonoin'ny olona, vonoina any an-dalana satria i Koto miteny hoe hoe draba ny gasy, satria ny gasy mieritreritra fa tsy draba. Zay le izy ry zareo a, de tafandriamandry daholo.